Tompoko, araka ny fotoana ny fanomezana dia tafaraka indray isika eto amin'ny fandaharana météo manolotra ny arahaba. Dia mbola ny alizay malefaka hatrany no mandrafitra ny toetr'andro manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny any amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny no ahitana andian-drahona manify. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 15 ny volana jona 2017. Dia hitohy hatrany ny orana malefaka ny maraina any Analanjirofo sy Antalahany. Ho lalovan-drahona kosa ny tendrony avaratr'i Madagasikara, ny faritra atsinanana. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina, any Alaotra Mangoro, ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa ary ny faritanin'i Toliary. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana malefaka ny faritra Antalaha sy Analanjirofo. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa rehetra eto Madagasikara. Mikasika ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina dia tsy dia nisy fihetsehany firy raha noharina tamin'ny androany. Manodidina ny 8 hatramin'ny 11 degre izany aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritry ny morontsiraka dia manodidina ny 18 hatramin'ny 21 degre selsiosy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia misy fiakarany kely ny maripana ambony indrindra. Raha 32 degre celsius izy androany dia niakatra kely iray 33 degre celsius ny any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Gasikara iny. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany kosa 20 hatramin'ny 25 degre celsius. Dia izay mikasika an'iny fa raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia fantaro ary hibaliaka be hatrany ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg any. Hifandimby amin'ny rahona kosa izany any Paris, Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina antsika indray no aroso anao izao. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any La Réunion. Ho lalovan-drahona any Comores. Hifandimby ny rahona sy masoandro eo faritr'i Port Louis sy Seychelles. Dia izay izay tompokolahy sy tompovavy no azonao aroso antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao hatrany izay ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.